Misy ny fitenenan'ny fahendrena malagasy tany aloha tany ny hoe miasa jamba rafozana. Miasa ianao, manao ny mety rehetra ianao, manao ny zavatra rehetra ianao, nefa tsy tazana ilay izy. Ny antony tsy hatazamana an'ilay izy satria tsy ampahafantarinao hoe misy an'izao zavatra izao. Antom-pisian'ny Midi Magnifique ny fampahafantarana ny fisian'ny zavatra anankiray eto amin'ny manodidina sy eto amin'ny fiarahamonina misy antsika. Ary anisan'ny zavatra anankiray ampahafantarina ihany koa ny fisiany dia ny dokambarotra. Araka ny nambara teny am-piandohana dia dokambarotra no resahantsika. Raha mba fantatritsika izao fa rehefa miantsena isika dia tsy maha-maika fotsiny andeha hijery hoe sao dia tsy tafiditra, sao dia lafo be tsy ilay prix ilay tamin'ny promotion ato amin'ny ticket eto fa jereo koa ao ambadika ao. Fa ao ambadika ao misy zavatra tsara be dia be, mety ahitanao cadeau, loka, fanomezana ho an'ny fête des pères, mety ahitana hoe andeha maka ria, mety misy tombola tamiko ao ambadika ao, sa tsy izany Onja? Izay mihitsy Irina. Aa. Afaka resadresahanao kely ve ilay izy hoe ohatrohatry ny ahoana ilay Ticodo aloha? Ticodo aloha no resahantsika, avy eo miresaka amin'ny Mita momba ny Transcopub. Ticodo, publicité ao ambadiky ny ticket de caisse, rehefa mandeha miantsena. Araka ny anarany hoe Ticodo. Izay mihitsy. Tsy tic tac toe a. Oi! Efa nanontaniana ihany izy hoe alao mba hovana aty coton indray no tononinao. Mbola miandry aloha izay. Hitantsika eo raha ohatra ka mivoaka any amin'ny conseil de gouvernement izay na tsia. Tsay, mety izany. Ty Godot izany aloha hatreto dia publicité ao ambadiky ny ticket de caisse. Rehefa mandeha miantsena nareo dia mahazo an'ity ticket ity rehefa avy mandoa vola. Dia ao ambadika ao misy zavatra maromaro ohatran'izao. Aza adino ny mamadika an'ilay izy. Misy zavatra mahasoa ao anatiny ao. Misy zavatra mahasoa satria ahafahanareo mahazo réduction. Misy moins 10%, misy hatrany moins 20% raha fa mandeha hanao solomaso. Ity zao mpiara-miasa aminay a, Zoky Zoptica, raha mandeha mankany aminy nareo ka mitondra an'ity ticket ity dia mahazo 20% amin'izay zavatra rehetra rehetra vidianareo. Tairo anahy iny. Zany aloha mividy zavatra any amin'ny grande surface dia omena anao. Io zavatra io zany a, io iny ticket iny zany a, tsy ary mitovy ny ao ambadiky ny ticket ny olona tsirairay avy. Tsy ary mitovy, tsy ary mitovy, raha tsy izany mora loatra kosa e. Misy isan-karazany ilay izy, misy isan-karazany fa isaky ny izay maka ianao misy zavatra intéressant foana, fa aza adino ny mamadika an'ilay izy. Ay, aiza avy ny toerana, toeram-pivarotana miara-miasa amin'ny Ticodo? Ankehitriny izany ny grande surface rehetra rehetra miara-miasa aminay, Shoprite, Jumbo, Leader Price maneraka an'i Madagasikara. Eo amin'ny magazay eo amin'ny 25 eo. Ankehitriny koa efa misy toerana fisakafoanana vitsivitsy miara-miasa aminay raha tsy hanonona fotsiny an'i QG ao amin'ny Jumbo Score ao Ankorondrano sy Sushi Box ao amin'ny Ila City. Ny tanjonay dia amin'ny faran'ny taona hiezaka hanitatra an'io réseau io mba ho betsabetsaka kokoa ny toerana misy anay. Io ticket io ve rehefa ohatra zao hoe misy ny tombola, tombola ataon'ilay fivarotana, dia iny ticket iny moa miditra mankao amin'ilay atao tombola sa zavatra hafa mihitsy moa no atao tombola? Misy isan-karazany ilay tombola, misy izany araka izay teninao izay, dia matetika mila manoratra ny anaranareo izany nareo ao amboniny ao, fa misy ihany koa tombola izay tonga dia efa feno izany fa juste numéro téléphone anareo fotsiny no apetraka eo mba ahafahana miantso anareo rehefa mahazo an'ilay izy nareo, dia iny no apetraka ao anaty urne izay efa nomanina ho an'izay zavatra izay. Izany hoe izao izany izy an, raha azoko tsara izany dia izao, tonga ianao an mividy zavatra anankiray, dia tsy maintsy mandalo ianao eo amin'ny kesy. Izay mihitsy. Rehefa tonga eo amin'ny kesy ianao an, dia mivoaka iny ticket iny an, dia mandoa vola ianao. Dia tapahany ilay ticket dia omeny anao ilay izy. Dia ny zavatra ataonao voalohany rehefa avy eo an, dia mi-verifier aloha ianao hoe le matetika mantsy tsika rehefa mividy zavatra dia promotion le ery amin'ny rayon, dia le promotion no vidintsika. Dia mi-verifier tsika eo amin'ny caisse hoe tena promotion ve le prix mipetraka eto amin'ny ticket sa le verina prix normal. An, zay le izy. Dia hitantsika amin'izay le izy hoe promotion, dia aza miraharaha an'iny eo intsony fa avadio ato ambadika amin'izay, fa avadio avy ato ambadika amin'izay. Misy ve hoe tolotra amin'io ambadika io? Ohatra ny hoe raha mitondra an'ity ticket ity ianao an, mankary amin'ny ohatra hoe mandeha ery amin'ny restaurant ihany na dia mahazo 15% ohatra na tsy haiko. Misy. Mety misy an'izany tolotra izany ve ilay izy? Misy Misy dia karazana misy mihitsy. kilalao ve izany ao ambadika io sa hoe Misy dia sa misy tena mihitsy. dokam-barotra fotsiny? Misy toerana fisakafoanana miara-miasa aminay. Manome 15% araka ny tenao ary efa hitanao angambany le izany ry Rina. Ah, mbola tsy hitako fa za mantsy matetika rehefa mankany amin'ny trano fisakafoana dia tsy ampy eo amin'ny 15% foana ny volako. Mandala miantsena dia hitanao ambadika ao ary le izy raha zay no izy. Fa ny hevitra mety amin'io, vidy stylo iray aloha dia maka ticket dia verina indray dia rehefa tonga le 15% dia zay vao manala. Dia inona avy le dia inona avy le mety hoe tolotra mety tazana ao an-damosina? Ezahanay ho isan-karazany zany le tolotra mba ahafahan'ny olona rehetrarehetra mahita soa amin'ilay izy. Misy zany promotion araka ilay teninao teo zay hoe 15%. Misy ihany koa tombola zay iarahanay miasa miaraka amin'ny annonceur vitsivitsy. Teo aloha teo zany zao nisy mpakasary nanome séance photo miaraka amin'ny boky photo, Picfi photographie ny anaran'izy io. Efa voasarika ilay tombola de efa hivoaka tsy ho ela ny sary zay ho ataon'zareo a, fa misy surprise kely ho resahako eto androany a, mbola mitohy izy io, zany hoe mbola misy fisarihana ray hafa amin'ny faran'ny volana izao. Zany hoe raha ohatra ka mbola mandeha miantsena nareo ka mbola mahita an'le le ticket misy soratra hoe tombola Picfi de mbola mandeha izy io. Manasa anareo zany justement andeha ao am'le page-n'le mpakasary fa ao ny mombamomba an'izay zavatra zay rehetrarehetra. Zany hoe tsy ny olona rehetra zay nividy tao a no afaka manao an'le tombola fa zay tsara vitana misy an'le soratra hoe tombola ao ambadiky ny ticket. Zay. Zay mihitsy, zay mihitsy, zay mihitsy. Teneniko teo vidy paty ray de avy eo verina antso indray de vidy stylo de vidy mouchoir jeté de eo am'izay le tombola de mijanona am'izay. Ah, tsotra be. Tonga de tsy mividy fotsiny fa mankany amin'ny onja de alaina daholo fotsiny ny ticket io. Ah. Eo afangalarana indray zany. Ia, fa ara hiverina avadika kely fotsiny zay ho an'ny mpiantsena. Fa raha te hiresaka kely indray kosa ohatrany hoe annonceur, ohatrany hoe Midi Magnifique te hanao dokam-barotra ao amin'io. Ahoana indray ny fipetrany a? Na ohatra hoe Transcopub te hanao dokam-barotra eo amin'io, ao ambadiky ny ticket de caisse. Afaka atao ve zany? Azo atao dia azo atao tokoa, afaka manatona anay. Ticodo ankehitriny zany a 600 000 passages par trimestre. 600 000 passages? Par trimestre. Azavao tsara aloha le passage. Zany hoe ny olona mandalo miantsena ao anatin'ny ny trimestre anankiray, ao anatin'ny 3 volana zany, eo amin'ny 600 000 eo. Ka raha ohatra nareo zany ka manao pub ao anatin'ny Ticodo de ahazo an'izay olona 600 000 mandalo miantsena zay ao anatin'ny 3 volana. 200 000 eo zany isam-bolana? Eo eo. Eo eo. Eo eo. Fa mihoatra izy rehefa akaikikaiky fety? Rehefa mifety izy ny tena tonga de be da be. 25 zao ny toerana misy anareo a, mety manana eritreritra ve hoe ho velarina kokoa ny Ticodo na amin'ny fomba fanehoana azy na ny tolotra zay omena na ny 25 ny magazay a maneraky Madagasikara no misy anazy, zany hoe tanàn-dehibe anaky-enina eraky Madagasikara. Efa anisan'ny réseau ngeza indrindra zany raha eto Madagasikara ankoatra ny TVM sy Midi Magnifique. Ny tanjonay a de mbola hanitatra an'izy io. Araka ilay teniko teo hoe ny tanjonay à court terme aloha zany de ny ahafahanay a mipetraka ao any amina restaurant sasantsasany. Zay zany aloha ny tanjona hatreto. Misy zavatra vina ataonay koa fa alao mandeha miandalana.